Université PEF. Parcours, études et formations. En choisissant l'Université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Un dehors. Paperline, le choix de votre succès. Matazatol la manul chanau ijewe tana azwant kasi murendinja wamn. Tolondule, galvabak, tuilsiam, am lux refizetiavanoaz. Matazatol, wamni fanurena na maar, chasi matez amni vidin tenanra. Clasă cu vârf tii tăcari vanisa buti rumbe full novembrie atona romropul strivti asen narcni vo vătram ni farani rusticia ni luatem bavau avetran ni farman doan ni etzkia produsian dian faru etzkin canalset event nanascuna dinan dor nasa si industrie pamukata si panzar rofukata azwan nanati ni fanu dindina tam tanga kievtuf kemana ARP zan ni fluen ARP andropel narateu nunia ni etzkia produsian dian faru. Miziri am nevin fanzakana, ni panuita se feram un pirenene tiankilani, mi turca iroien kets mangararam fanatantirana, ni fanavozan mantul listem feed, i fan ruitana ni rapia vanan unetuku vp hm. Fofidu isandu anatantirana fanana bolla kitan sekuli, uanskadza zafav, latskan timfultoni madagascar, sekul valu, aitana sekul panzakana efatra, si sekul timankna efat, nof din fmf, u sekul pilotam zan. Aniverani na seza sivy amby efapolo ao amin'ny antemeran-dolona amerikana ny antoko demokrata seza tokana sisa dia tafaverina hitantana izany ny antoko ny filo Joe Biden. Ndetika hitiavy avy hatrany ao amin'ny antsipiria mbaovao. Ny farana androany salon produce zandian faharoa etsika nanasongadinana ireo indostria mpamokatra sy mpanjara ireo vokatra azo hoanina na tsy orinasa sy indostria malagasy madinika sy salantsarany ary vaventy maro nandray anjara tamin'izany. Ny fanojindra tamin'ny fandaranasa sy nitsangakevitry ny fikamanana ARB anjomara sy rivobaovao mihitsy ny fisiny indostria ampiakatra ny arikarena faobe Madagasikara ny ahy ity etsika produsy tira teo ny filohan'ny ARB andrirobelona. Urnasa si industrie malagasy madinika sy salantsalany ary vaventy maro no namparanty ny vokany nandritra ny salon produce. Etsika natokana ny orinasa sy industrie mpamokatra sy mpanjara vokatra azo hoanina na tsy isan'izany mpamokatra tantely amin'ny hanitra samihafa toy ny litchi, eucalyptus sy ny maro hafa. De mamie în peis, să ne niul la zanția fa ca mani sabata o anată le tatel, fa le bibian, lu afana maca în peis, de se ne asuna le tatel, fa li sonder, ot se pun manga sunt caraza. Tu ne te-am pro disco ni pambuli ro caza bar mai ti. Sumar mana ira se manda înftona chel ni mambuliazi, sa îngmetem fa salaman, din afară umană na tuitena diabetic. Tatsika ta Madagasikara. Complet, sans, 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 sans
Tokony razapivatra tany izay nanome tolotra manokana nandritra ny produsa sampana ireo vao master imo ihany izay rehetra rehetra manjifa tany ato aminay mandritra ity salon produsa ity dia nomenay pompe immergée solaire kit solaire izy io omena an'izay izay nandray izay nanjifa nandritra ny salon produsa ankoatran'izay ihany koa raha mivitany anatin'ity produsa ity ianareo ka mandohan'izany cash dia omenay réduction na 5% be zao averiko ihany zahay dia manisy facilité de paiement amin'ny fividianana tany ato aminay mikarakara antaratasiny tany ato aminay de azada ho anareo client. Natokana andreo orinasa sy indostria mpamokatra sy mpanjarany salon produsa anehoany ireo vokany sady ifanerasera amin'ny vantana amin'ireo mpanjifa ny fanojy tanteraka amin'ny fotokevitra sy fandarana asany fikamanina ARB izany. Produsa dia salon distributeur sy producteur na produit zany na azo hoanina na tsy azo hoanina le mpamokatra mihitsy zany moatiana le mpanjara ataontsika hoe grossiste angamana dia ntsika hatratany nanaovana anyetsika moa zany voalohany indrindra dia anampiana ny olona miasa amin'ny sehatra io apakatra ny ataontsika hoe chiffre d'affaire dia nefa ifaneraserany vantana koa antsika mpanjifa raha hitantsika teo zao dia be dia be ny entana vita malagasy vita ny ataontsika hoe industrie tena industrie malagasy ary tena ilaina natao hoe industrialisation ny fomba trosoana ny firenena zany hoe mila industrie maro tsika mamorona asa manodina ny vokatra ho antsika mpanjifa ito toerana sy anondanana ny vokatra makany ivelany araka izay azo atao. Ny resaka industrialisation mantsiny dia ao anatin'ny projet de société ny fikambanana ARB ary ilainy indrindra ny industrialisation satria mampakatra ny arikarena fahobe ny firenena anankiray izy io mamorona asa maro ny olona maro ary hitantsika teto fa mamokatra ny etontsika hoe produit hitantsika eto zao dia industrie daholo ary ny tena industrie tena vrai industrie ny tety ireo trano eva ka nitafatafa tamin'ireo tompona anaikitra orinasa sy indostria mpamokatra sy mpanjara ireo vokatra azohoanana tsy androany ny filohana ARB andropelona sady nanjifa ihany koa nanitra ny andro fahatelo sady farany produsa ankasitrahana feno ihany koa na ny papiranty aloha zany mazava loatra nanaiky ny aranasa tamin'ny kanaly sety ivantsa tamin'ity andihan'ny faharoa ity eo ireo partenaira maro dia maro raha tsy ilaza fa sy ny altera isika eo ihany koa ny efena ary eo ihany koa ny vokatra soma pro dia ankasitrahana ihany koa isika nandray trano eva rehetra nandritra n'izay telo andro izay tsy atao ambanin-javatra fa dia mankasitraka ihany koa ny mpitsidika isika izay tena tonga marobe mihitsy dia ankasitrahana feno isika mpitsidika na izanona tsy zany ary dia ankasitrahana ihany koa isika maro izay nanaraka mamparatena zavatra tsaratsara antsika trany ny kanana satria ivantsa dia aza miala lavitra fa mbola afinaritra mihitsy no hamarana antsika ity taona ity. Tapitra androany ny produsa andihan'ny faharoa izay naharitra teloana afa-pony rehetra nareo mpitsidika nareo mpampiranty indrindra fa ny kanaly sety ivantsy karakara ty hetsika teo ambany fiahiany filohany ARB andry robelona ity. Eo amin'ny pejy politika ifandroritana ny raharaham-pifidianana amin'izao fotoana anomanana azy izao ho ny avy amin'ny antoko VPHM miziriziry amin'ny hevi ny fanjakana ny mpanohitra sy ny fiarahamonim-pirenena etsy ankilany mitoroka ireo endrika tsy mangarahara amin'ny fanatanterahana ny fanavaozana manontolo ny lisitry ny mpifidy adino ao anatin'izany ny any ambanin'ny vohitry Toamasina ho ny filolefitry ny antoko avy any an-toerana. Manatanteraka atrika asa izy ireo ankehitriny hijerena ireo lesoka sy vahaolona ny fiainam-pirenena ankehitriny indrindra fa ny fifidianana. Isan'ireo miray hevitra amin'ny tsy fankasitrahana ny fomba anatanterahana ny fanovana manontolo ny lisim-pifidianana ny antoko VPHM tany nomondoza ho izy ireo ny seham-pifidianana ankehitriny antony isian'ny atrika asa andiniana ny fiainam-pirenena karazana fikaonan-dono natao andrasan'ny rehetra anjara saingy mahavariana azy ireo ny tsy fisian'ny solotena avy amin'ny fanjakana izay nahazo fanasana. Misy ny tsitonga moa ny tsitonga ao zany moa zao dia ireo mieritreritra mbola hitondra amin'ny 2023 dia ny TGV
ny sinitsisa dia tsy namaly ny antsonay ny TGV sy ireo mambra rehetra ao anatin'ny maparo mpanao politika dia nasaina daholy na tsy ho tonga ary ary ny rarinay iantsonay azy ireo tsy resaka olona ny miady eto fa raharaham-pirenena ny jerena dia tokony mba hamaly ny antso izy ireo mba hidefendra ny kaoziny fantatrareo fa hifandroitana ny fifidianana ny amin'izao fotoana izao misy ny te hanova lalàm-pifidianana misy ny te hanao conférence nationale ny fanjakana nefa miziriziry fa io ihany no anaovana azy mahatsapa fitongy lalana ao anatin'izao fanomanana ny fifidianana izao ny antoko indrindra ndreo amin'ny faritanin'ny Tomasina ny lalam-pandrerana mihitsy hoy ny filolevitra ao amin'n'ity faritany ity no mila jerena akaiky mbola be dia be a ny tokantrano no tsy siblezana zay fa aiaizana zay aminay indrindra fa maika moa fa any ambanivohitra fa maika loza ny fanjakana moa milaza fa tsy misy krizy eto kanefa tsy fantatray na nivadika ve ny masiny mpitondra fanjakana ka tsy mahita ny krizy misy atao ny firenena amin'izao fotoagna zao fa dia miteniteny foana ary ampitenin'olona teny foana foana ny filoham-pirenena ny olona magnodidina azy zany fa ny krizy tompoko dia misy eto amin'ity firenena aty amin'izao fotoagna zao isy fehinkevitra ivoaka aorin'ny atrikasa ataon'izy ireo ilaina ny anatanterahana ny fikaonan-dom-pirenena saingy mila ny firaisan-kina avy amin'ireo mpiantsehatra ara-politika rehetra aloha izany hoy ny antoko amin'ny pejy sosialy ny 20 isanjaton'ireo mpiasa ao anatin'ny sehitry ny indostria ny lamba sy ny akanjo no tsy misitraka zo fiahina ara-tsosialy toy ny knaps hoy ny oit tao amin'ny tatitra nataony anto mampandringa ny sehitry ny asa eto Madagasikara izany hoy ny prime ministra nanitry ny famarana ny loabary an-dasy ho an'ny asa sy ny lalàna mifehy ny fiahina ara-tsosialy ho jerena izy hanatsarana io lalàna io ahafahan'ny mpiasa malagasy rehetra misitraka izany ilaina hoy izy ny fampiakarana ny tany asa miendrika eto amintsika voatantery ny feno ajarianina sy dolo farakotiny aina latsa-danja ny mpiasa malagasy raha jerena ny tarehimarika navoaka ny oit hoy ireo sindikan'ny mpiasa nanatrika iny loabaryan-dasy lehibe ho an'ny sehatry ny asa eto Madagasikara iny latsaky ny $2 ny volan'ny malagasy iray isan'andro izany hoe 5,000 ariary eo hoy ny oit mariky ny fahantrana 20% ny mpiasa eo amin'ny sehatry ny indostrian'ny lamba ihany no misitraka fiahina ara-tsosialy anavoan'ny lalàn'ny fiahina ara-tsosialy ny fanjakana raha misy ny fahavonoan'ireo mpiara-miombonantoka amin'izany hoy ny prime ministra matoa latsaka ambany ny tany asa mendrika eto amintsika satria mila manova ny lalàna velona eto amintsika tsika zay no natonga zany nao antsoava mba anovantsika ny code de prévoyance sociale eto amintsika satria ny code de prévoyance sociale eto amintsika dia mametraka ny hoe misy ny mpampiasa dia misy ny mpiasa fantatrareo zany raha tsy misy ny mpampiasa dia tsy misy ny fafana manao ny cotisation misy cotisation patronale fantatrareo zany zay no antony mahatonga antsika amin'izao fotoana zao hoe tsy maintsy ovantsika zany ny code de prévoyance sociale mba ahafahantsika ijery bebe koa ny akamaroany malagasy zay tantsaha zay any amin'ny tontolo ambanivohitra misy azy ary zay no miavaka antsoavy satria misy ny fahavonoana avaty amin'ny fanjakana fa fantatrareo fa za amin'ny tontolo ny asa dia ny mpampiasa ny mpiasa sy ny fitondram-panjakana no miara-mandinika makasika an'izay zava-dehibe zay ary zay antsoavy zay ataoko fa arahana asa zany ao anatin'ny fotoana foy mba hafahan'ny malagasy rehetrarehetra na kamoron'ny malagasy mba sitraka zany hoe asa mendrika zany natokan'ny oit ny resahana ny asa mendrika ity herinandro ity namoahany tatitry ny fanadiadiana natao teo anivon'ireo orinasa afakaba misehatra amin'ny lamba sy ny akanjo sy ireo sehatra asa mifandray amin'izany mbola maro ny ezaka ho an'ny madagasikara amin'ny fampiahana izany asa mendrika izany izay tsara ananana ny asa mendrika efa fantatrareo a dia asa zay manaja ny zon'ny mpampiasa zon'ny mpiasa matetika dinoina zo ny mpampiasa anatin'izany ihany koa ny fisiny fijerena maha-olona ny izy a makasika ny fahasalamana makasika ny sécurité au travail anisan'izany fa nisanan'izany ihany koa misiny dinika sosialy ao anatin'ny orinasa zany rehetra zany a mametraka atsika mba ho tena hisy fiantraikana zany amin'ny mba azo pension le olo rehefa lehibe a avy eo koa raha sanatry ny vava dia marary ny mpiasa dia mba fa misy antoka makasika an'izany
Ni farana umani lua baranda si wanjo siacha asa reche tu Madagascar. Ni vunduna njo pisiacha reche na miankne na tsi miankne. Yure vundunduna sa ariankou. Yure pera miasa yu wamni siacha ilan sa pirenien. Ai tana ni vunduna european na sini oite. Izay no mahakasika an'ireny dokam-barotra ireny fa tonga tamin'ny tapany faharoantsika tomboka amin'ny pejy sosialy izany sy mbola manjavozavo ireo fepetra mifehy ny fitaterana amin'ny alalan'ny kodiaran-droa hoy ny talen'ny fitaterana ny oviministerana fitaterana sy famantarana ny toetr'andro andalam-pamola volana ny lalàna ifehezana manokana io fitaovam-pitaterana iray io izay voaka tsy hoely izy ireo mpitondra kodiaran-droa 580 no navita fiofanana mahakasika ny aroloza Feramiasa ministera fitaterana siro mpiara-monantoka aminy. Ny tsy fitandremana, ny tsy fahafantarana ny lalàna mifehy ny fifamoivozana ary ny tsy fahatomombana ny fitaovam-pitaterana entina amin'ny ankapobeny no olana fototra mitarika ny lozam-pifamoivozana. Antony ametrahana lalàna vaovao isahana manokana ny fitaterana ankodiaran-droa hoy ny talen jeneraly ny fitaterana eo anivon'ny ministera ny fitaterana. Lalàna eto amintsika zany a fifehezana ny kodiaran-droa mbola manjavozavo. Zay no natonga ny ministera namolavola lalàna ifehezana ny kodiaran-droa na ny moto zany. Zay efa voalazako teo hoe ivoaka tsy hoely zay fa efa mpamarana anazy mihitsy zahay eo zany zao ao anatin'izay lalàna zay daholo zany no fihezantsika n'io momba ny kodiaran-droa rehetra io na ny fampidirana an'io eto Madagasikara na ny fampiasana an'io eto ny tanjona amin'ny isoroana ny lozam-pifamoivozana dia mba tsy hisy tsony ny aina foy amin'izany zay ny tena tanjontsika rehetra ary ny ministera dia zay no laharam-pahamehana indrindra zany ao anatin'izay zany no ifehezantsika an'izany rehetrarehetra zany ao anatin'io lalàna io hoe ahoana ny hafahantsika mampiasa an'io kodiaran-droa io sy ny famantarana ny toetr'andro. Maro ireo fikambanana misy hatra amin'ny kodiaran-droa no miforona ary samy manana ny fitsipitondrany. Foronina taxi moto tsy nisy fiofanana nataiza nataiza fa tonga dia samy nanao teny an-dalana dia nanao formation zany mba hisiny hoe satria resaka sécurité routière ilay izy dia nisy ny fampianarana sy ny fampitana ny pitsopitsony izay tokony atao sy tsy atao eny amin'ny lalana dia zava-dehibe ngambanizay ho an'ny taxi moto. Fampiasa kodiaran-droa ahitana ireo mpitatitra taxi moto miisa 580 no nanaraka fiofanana manodidina ny alozan'ny fifamoivozana ankodiaran-droa tamin'ny alalan'ny tetikasa napetraky ny mpiara-miombin'antoka tamin'ny ministeran'ny fitaterana. Amin'ny vaovao sosialy hatrany raika amby 30 manada teo anivon'ny G6 groupement de sécurité et d'intervention spéciale no navita fiofanana manokana amin'ny fiarovana ireo olo manan-kajambony. Nisy ny famoahana azy ireo tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity farany herinandro ity nanamarika ny fotoana ny fanehoana ampahaibe maso ny sombiny tamin'ny fiofanana norantoviny izy ireo. Vehivavy ny roa tamin'izy iraika amin'ny 30 mianada voafantina ary afaka amin'ny fifaninanana 4e BS PHP izany hoe ny ofana manokana amin'ny fiarovana ny olo manan-kaja ambony. Nandalo fifaninanana teo anivon'ny zandarimaria izy ireo ary nanaraka fiofanana nandritra ny 6 volana. Nandritra ny famoahana azy ireo amin'ny fomba ofisialy nanamarika ny fotoana ny fanehoana ampahaibe maso ny sombony tamin'ny fiofanana noratovin'izy ireo. Araka zavatra hitantsika dia misy tifitra misy pôbasy aitsika teo 2 fiofana 4e BSIN PHP na protection de haute personnalité na le mpiaro olo manan-kaja ambony. Rehefa vita izao fifanana izao a dia efa nahazo ny brevet moa izy ireo, izay brevet izay a no natolotra azy ireo a nandritra izay fifanana izay valikasasarany zareo zany a dia afaka misehatra avy hatrany izy ireo a ao anatin'ilay asa sy fahaizana manokana izay nirantoviny izy ireo. Vokatra mbola isokatra ihany koa zany a ny stage 5e BSIN PHP fa ny lehibe isanambaratonga ny mahita azy eo vinana isokafan'izay stage. Vondron kery misana ny filaminana sy ny vonjitaitra manokana izay no andikana ny G6 ankoatra ny fiarovana ny olo manan-kajambony andrakitra sahan'ny ihany koa ny famotsorana ireo takalonaina ankoatra ireo tranga everina ho saripady. 350 eo eo no manana fahasembanana ara-tsaina raha ho an'i Madagasikara ny fanavakavahana fanilikiliana misy edra olana maro izy ireo
indrindra eo amin'ny fiarahamonina. Nomolotra fifanina ho an'ireo ivotoeram-panabeazana ny vondra nasionaly ny fikambanana ho an'ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara na UNAFAM androany. Vondrona ahitana mpikambana 60 misehatra ao amin'ny fanabeazana olona manana fahasembanana ara-tsaina. Miteraka fahasairanana ny vondrona sy ny fikambanana kosa ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny alafin'ny fikarakaranana entina ho an'ireo olona sembana ireo. Ny 300,000 eto Madagasikara no voatombana fa tsy tomombana ara-tsaina. Misedra olana maro izy ireo eo amin'ny fiainam-piarahamonina. Anisan'izany ny fanilikiliana sy ny fanavakavahana mihatra amin'izy ireo eo amin'ny fiainana andavanandro, na dia aza ny fankatoavan'ny firenena, ny fifanarahana iraisam-pirenena mahakasika ny zon'ny olona manana fahasembanana. Maro samihafa ireo fikambanana no efa miady ho fampiroboroboana ny fiahiana sy fiarovana ny zon'ny olona manana fahasembanana. Ho an'ny UNAFAM na vondrona nasionaly ho an'ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara dia nanome fiofanana ho an'ireo tompon'andraikitry ny fitoeram-panabeazana misana ny ankizy manana fahasembanana ara-tsaina izy ireo. Ny fampiofanana natao mahakasika ny fifanarahana iraisam-pirenena izay fanankatoavin'ny firenena malagasy tamin'ny 1 Desambra 2024. Natao ilay fampiofanana satria marina fa manana fahalalana na mahita an'izay zareo fa mba hahafahana mifanakalo hevitra sy hahafahana mitaky bebe kokoa amin'izay tosehatra misy ny tsirairay ny afantarany an'izay lalàna izay. Raha ny fantatra dia fikambanana 60 izy ireo no mivondrona ao anatin'ny UNAFAM manerana ny nosy. Miteraka fahasairanana eo amin'ny asan'izy ireo anefa ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny alafosan'ny fikarakarana ireo olona raisina an-tanana. Ireo fitoeram-panabeazana ireo dia misy izy ireo manofa trano ary misy ihany koa anatin'izany ny karama ho an'ny mpanabe. Anatin'izany ireo fantatsika raha eto Antananarivo ny amin'ny fivezivezena dia misy koa ny fisakafoanany atoandro. Dia izany rehetra izany a volan'ny fitoeram-panabeazana ny centre madiodio a no miantoka. Raha ny abetsahana ny tononoko teo ny 100 mahatratra ny 300 dia tena tsy ho zay kosa le any anatin'ny centre satria tsy araky ny ray aman-dreny satria hitantsika ny fahasarotan'ny fiainana. Efa nisy fifampiresahana niaraka tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mahakasika ny andraisana ho mpiasam-panjakana ireo mpanabe ireo raha ny nambaran'ny tale nasionaly ny UNAFAM. Amin'ny pejin'ny kolontsaina manomboka mahazovana eto amintsika ny kolontsaina japone ka isan'ny tondra sy nanabe vo izany ny fahitalavitra drumine amin'ny alalan'ny fandarana sy ny hetsika mangamanga. Mahasarika tanora maro koa ny fiteny japone. Fandroany dia hoentinay anandrana ireo sakafo japone anareo ato anatin'ity fanadidiana ity. Isan'ny sakafo mampalaza sy afantarana any Japon ny ramen. Ilay lasopy no hanina roto. Misy karazany tsiro telo ny ramen, dia ny tsiro avy amin'ny tongokisoa, avy amin'ny trondro ary avy amin'ny soja. Efa misy eto amintsika izany dia ireo efa vonona anaty sachet. Fa itinto dia nay tetsy amin'ny toratorio analakely ity dia ilay tena noketrehana toy ny any Japon mihitsy ilay tsiro avy amin'ny tongokisoa. So desu ne ma irona ramen ny mampiavaka zany maro izy fa be dia be no manao ramen na fa ny ankamaroany le ramen nataony any ivelany zany a efa presque instantané daholo le ataony. Fa ny anazy zany mampiavaka azy a misy hoe ketrehana mandritra ny 2 andro eo le tolakisoa akana ny tsirole izy a zay zany anisany tena mampiavaka azy fa tsy mampiasa an'le ramen natao instantané mihinantinitsika teny anao ndray ngamba azonareo ihany lay instantané tsikoteryto io no ga fizany okina tokotsotra to omoimasy. Maherery kokoa na concentré kokoa ny tsiron-tsakafondry zareo japonais. Nasarika n'ity chef japonais sady mpitantana orinasana sakafo any Japon ity ny eto Madagasikara satria hita ny famiroborobo kokoa ny kolontsaina japonais eto raha oharina amin'ireo firenena maro efa nitsidihany sy niasany. Mamaro rahateo ireo lina sy mankafy ny kolontsaina japonais eto Madagasikara. Efa nandeha tany amin'ny firenena tany Afrika Botswana, Zimbabwe zany izy a
fa ny any afrikana zany ohatra ny tsy dia tena liana loatra amin'ilay kolontsaina japonay raha raisina fotsiny ohatra ny hoe mpianatra teny japonay any amin'ireo firenendreo tsy dia betsaka eto madagasikara eo amin'ny 5700 eo zay zany ny statistika tamin'ny 2018 zay 5700 zay a no malagasy mianatra an'ilay teny japonay ary tsapan'izany fa ohatra ny hoe liana bebe kokoa amin'ny kolontsaina japonay ny malagasy ankoatra ny ramen dia maro karazan-tsakafo japonay toy ny sahama ohatra isan'ireo nampiroborobo ny kolontsaina japonay ny jumin amin'ny alalan'ny fandarana manokana sy ny hetsika mangamanga ny farany teo dia nolotra tapakila andehanany japon mihitsy ity hetsika ity izay teo ambany fiahiny filohan'ny arp andry robelona vo ny fanatanjahantena no anoizantsika sy anomboantsika ity tapany fahatelo ity eo amin'ny taranja baolina kitra natomboka sy nampafantarina androany ny fandraisany madagasikara ny fifaninanana nasionaly ho an'ny taranja baolina kitra antsekoly izay a ho an'ny sokajy zazavavy latsaka ny 5 taona izany sekoly 8 ahitana sekoly tsy miankina efatra sekoly mpanjakana efatra no safidiny fmf ho sekoly pilote anatanterahana ny hetsika firenena 16 amin'ireo 4-50 aty afrika no safidiny kaf anomboana nitetika asa goavana fifananana baolina kitra antsekoly ho an'ny sokajy zazavavy latsaka ny 5 taona isan'izany i madagasikara sekoly 8 izay ahitana sekoly mpanjakana efatra dia ny cg isany na ny sana na lamahitsy 67 hektara ary atanimbarina andriny sy sekoly tsy miankina efatra collège de france tsimbazaza saint michel lamparbe collège rasalama ary esk antanimena no safidiny fmf ho sekoly pilote amin'izany sinavin'ny pilote no tsy tongany destination le zavatra rety a dia atahorana fa tsy misy tsony manaraka de nieritreretina zany sanatrisanatri tsy hoe ny etablissement sasany koa tsy azo anika tsy tongany ny farany tsy zay fa nieritseretina satria tsy hoan'izao ihany izy fa zavatra atao maharitra dia angao ary voalohan'izao a raha tena zavatra azo antoka sy mora atosoka kokoa anisan'ny masotsevanjerena zay a azatrarana amin'ilay tanjona no jerentsika amin'ilay etablissement dia anisan'izay zany le etablissement reo hoe reto a mety a mora kokoa ny anosehana azo tongany amin'ny zay le tanjona zay ahafahany sasany vavy manaraka fa tena lasa izy tya andao arytsika misofiana reo zany fitenenana zay zay hoe anisanya omena fifoanana anatin'ny 8 ora ireo mpanabe sy talentsekoly amin'ireo sekoly 8 ireo omena ray volana eo aorian'izay mba hananganana sy hanomanana ekipa sokajy zazavavy latsaka ny 5 taona izay vao miroso amin'ny faninanana eo amin'ireo samy sekoly izay mpilalao hita mendrika atao anatin'ity concours scolaire U15 dia azo eritreretina ampidirina amin'ny ekipa mpirenena barea latsaka ny 7 taona nampafantarina sy natomboka ofisialy androany ny fananana baolina kitra antsekoly ho an'ny sokajy zazavavy latsaka ny 5 taona samy mena fanampiana lela vola $1,000,000 sy fanamiana avy ireo sekoly 8 mba iomanany sy hatrehany ity fananany ity pejy ny fampianarana manana mampiavaka azy amin'ireo oniversité hafa ny esum na ny ecole supérieure de management voalohany amin'izany ny rafim-pampianarana ao aminy izay misy karazany efatra afaka isafidianana manome sehatra ho an'ny tanora mpianatra na mpiasa maniriniditra ao anatin'ny tontolo ny fandrana matianina ihany koa ity sekoly ambony ity ankoatr'izay mirary natao takatry ny rehetra ny saram-pianarana ao amin'ity anjerimanontolo ity misy ihany koa ny fanamorana nyfandoavana izay saram-pianarana izay fanadidiana dokavarotra mampiavaka ny université sum ny rafim-pampianarana misy ao aminy mirary ihany koa ny vidin'ny boky ampiasain'ny mpianatra ankoatr'izay manantsafidina ho avy any an-tsekoly na tsy ihany koa ireo mpianatra mandraty fianarana tombony goavana ho an'ny mpianatra ao amin'ity oniversité ianty ihany koa ny fiaraha-miasan'ny sekoly amin'ireo anjerimanontolo any ivelany vita sy ny androany moa ny fifanaovany sy ny ampiara-miasa teo amin'ny esum sy ny nim na nouvelle institution de microfinance izay natao hitsinjovana ireo mpianatra sy ireo ray aman-dreny
Tena zava-dehibe androany dia mifanasoniavana le convention de partenariat zany miaraka amin'ny NIM nouvelle institution de finance izay ao anatin'ny groupe STOI miaraka aminay ihany, izany hoe misy an'le crédit scolaire zany afaka omena nyireo mpianatra mba hahafahana mandotsy kelikely izay zany a le vola rehetra zay mety ilaina amin'ny fianarana zany anamaivana indrindra zany a hoan'ny ray aman-dreny. Manosika ny tanora-mpianatra na mpiasa ivelatra eo amin'ny tontolon'ny fandrarana matihanina ihany koa ny Université ESUM. Hita fa be ireo tanora roboka amin'ny fandrarana amin'izao kanefa tsy manana teboka mampiavaka azy manokana ireny ny fanazavana. Tanjon'ny sekoly indrindra ny hahatonga ireo tanora mba hivoatra sy hiavaka eo amin'izay tontolon'ny fandrarana izay amin'ny alalan'ny fampiofanana omeny. Le fandrarana zany miaraka aminay zao eto dia ampiarahana ela izy amin'ny fomba resaka innovation, zany hoe ahoana ny fomba ahafahan'ny olona miavaka. Tsy vita ny fotsiny hoe mandraraha zao ilay izy a fa tena hoe miavaka, satria ny tena marina dia le valeur ajouté créena no mahatonga anao hiavaka. Nefa izay zavatra iray afaka ampiarina amin'ny fandrarana, afaka ampiarina amin'ny zavatra maro rehetra, zany hoe ahoana zany ny fomba hiavahana rehefa miavaka ianao a dia hitanao amin'izay fa moramora tokoa no manatosa zavatra anankiray. Eto Antananarivo, Tomasina, Fianarantsoa, Andapa, Sambava ary any Antsirabe no ahitana ny Université ESUM amin'izao. Efa misokatra ny fisoratananarana amin'ny sarany 5,000 monja. Mirarina tao takatry ny sarababem-bahoaka ihany koa ny saram-pianarana. Ankoatra izay, efa misy ny fanamorana ny fanondoavana azy ho fitsinjovana ireo ray aman-dreny. Iny ankoa mitondrantsika amin'ireo maresaka resam-pirenena ho any Etazonia aloha vaovaon'ny fifidianana antenantenam-potoana na ny midterms tafakatra 2020 amin'izao fotoana ny toerana azo ny antoko demokraty ao anatin'ny antemeran'olona amerikana. Mia manakaiky amin'ny fandresena sy ny fitantanana indray izany ny antokony filoha Joe Biden, tsy manaiky ny vokam-pifidianana kosa ny filoha teoloha Donald Trump sy ny antokony, ka milaza ny fisiany alabato indrindra amin'ny alalan'ireo fitaovana fanisam-bato. I'm Mark Kelly and I approve this message. Mbola mafisa ny mpifidy any Arizona ny fandresen'ny antoko demokraty. Mbola voafidy indray ny senatera Mark Kelly ilay astronaute taloha. Izy ny senatera demokraty fasy amby efapolo voafidy tamin'ny fifidianana antenantena mpitoam-piasana na midterms. Tsy manaiky ny faresen'ny tany Arizona kosa i Black Masters, kandida lolona any antoko republikana. Nomeny filoha teo aloha Donald Trump tsiny ireo fitaovana fanisam-bato, ka nanambara izy fa nisany fanambakana sy alabato. Nanantena ny andresy ny lokomena saingany demokraty ny famy manakaiky kokoa amin'ny fandresena. Toerana iray sisa dia azo ny antoko demokraty indray ny fitantanana ny temeran'olona amerikana. Nous avons perdu moins de sièges à la Chambre des représentants que n'importe quel président démocrate élu au premier tour, du moins en 40 ans. Nous avons eu les meilleurs midterms pour les gouverneurs depuis 1986. Toerana roa sisa dia demokraty sy republikana. Mbola andalam-panisana vato ny an'ny Nevada raha toa ka irosan'ny fiodinana faharoa kosa ny 9 desambra izao ny an'ny Georgia. Raha mitovy ny isan'ny toerana azo ny antoko roa samy 50 dia nantoko demokraty ny lany tantana indray ny antemeran-doholona amin'ny alalan'ny latsabato ny filoha lefitra Etazonia Kamala Harris. Fa nandray fitenenana ny filoha amerikanina Joe Biden ao Mali nandritra ny fionambe iraisam-pirenena momba ny fiovan'ny toetr'andro na COP27. Laza ny anome 50,000,000,000 dolara izy nandritra ny lahateny nataony ho fanohanana an'ireo firenena aty amin'ny faritra Afrika. Norisana ihany koa ny fandrosoan'ny Etazonia manoloana ny olan'ny toetr'andro misy ary ny antso ireo firenena rehetra koa izy ny amin'ny fanenana ny famoahana ireo entina manimba ny tontolo iainana. Niona tamin'ny filoha egyptianina taorian'izay ny filoha amerikanina. Des scènes de joie en Ukraine après le retour. Nandray nanjara fitenenana ny filoha amerikanina Joe Biden ao Mali nandritra ny fionana iraisam-pirenena momba ny fiovan'ny toetr'andro na COP27. Naneho ny fanohanan'ny firenena afrikana amin'ny alalan'ny famatsiam-bola mitentina 50,000,000,000 dolara. Tanjona amin'izany ny fanarenana ny Afrika manoloana ireo vesatra nozakainy noho ny fiovan'ny toetr'andro. Navaingan'ny filoha Joe Biden nandritra izany fandraisam-pitenena izany koa ny fizarany ny fepetra noraisan'ny firenena amerikana manoloana ireo olan'ny toetr'andro. Raha ny nambarany dia mihoatra ny 20,000,000,000 dolara no nampiasain'izy ireo mba hampianana ny famokarana metana.
Anisan fepetra no raisina koa ny fanakatonana ny rotoeram-pitrandrana Sultan efatsy miasantsony. Eo ihany koa ny fisoroana mety partany metanina. Indrindra fa ny fanatsarana ireo fitaovana eo amin'ny sehatra ny solika sy ny entona. Tanjona kendrena amin'ireo fepetra rehetra ireo ny ampianana ny entona metanina any Etazonia. Hatramin'ny 7/18 ho an'ny taona 30. Ny ana tamin'ny filoha egyptianina Abdel Fattah el-Sisi ihany koa ny filoha amerikanina Joe Biden. Raha ny fantatra dia votoatiny resaka tamin'izany ny mikasika ny demokrasia. Ary ny farany vaovao maresaka ty Afrika mahery ny 100 ro olona voasambotra nanaovana fanadihadiana manoloana fikominan'ny seho tao Tchad ny andron'ny 20 oktobra lasa teo. Hoy ny ministeran'ny fitsarana tchadianina nanamarina fa fikasana anongana ny fitoana tetezamita noho ny seho tamin'io andro io. Samy fitoana tetezamita tchadianina no nitondra fanazavana ampahaibe maso ary niaiky io tarehimarika io izay fanambanareo fikambanana tsy miaky ny isan-karazany ombieny ombieny. Antoko mpanohitra maromaro no mbola tsy afaka manatanteraka hetsika taorian' io. Izy ireo izay niantso fikomiana rehefa nitapahan'ny be sy ny maro anatitra ny dinika nasionaly ny anitarana orotaona indray ny fitoana tetezamita any Tchad. C'est la première fois que les autorités de la transition tchadienne fikasana anongana ny fitondrana tetezamita ny fikomina ny seho tamin'ny 20 oktobra iny hoy ny ministra ny fitsarana ao Tchad herinandro maromaro aty aoriana. Mahery ny 100 ireo olona nalainambavany tao anatin'izay fotoana nahina ny fanjakana tetezamita izay ka ny 28 no tsy ampitaona. Maro ireo fikambahana tsy miankina avy ao an-toerana sy avy any ivelany no nanindry mafy tao anatin'ny telo herinandro fa ampony eny fa anjatony ireo olona maty nandritra ny andro ny fihetsiketsehana. Nanambara ny fanjakana androany fa manodidina ny 50 ireo lavo mibala ary mahatratra 300 ireo naratra mafy. Parmi les 621 personnes auditionnées, il y a 401 personnes dont l'audition a conclu à un flagrant délit et le dossier de toutes ces 401 personnes ont été transmis au parquet d'instance de N'Djamena qui devra examiner leur situation et en décider. Mihitatra roa taona indray ny fitondrana tetezamita rehefa nekeniny be sy ny maro nandritra ny dinika nasionalina tao izay nitarika ny fahatezeran'ireo antoko mpanohitra maromaro ka nitarika fidinana an-dalambe. Voarara aloha ny hetsika karakarain'ireo antoko sy fiarahamonim-pirenena voaroroy tamin'ny fitarihana ny vahoaka ikomy. Maro amin'ireo mpitarika no nitsoaka ny ivelany na miditra antsokosoko ao Tchad ary mitorika ireo mpitandro ny filaminana ho manao azalambo azy ireo. Dia izay no mamarina ny fiarahantsika ho an'ny androany sabotsy izay fanomezana fotoana ho antsika indray amin'ny alatsinainy izao fa ametraka ny mandra-piona izay ary mandra-pitafa tompoko. Actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Université PEF, parcours, études et formations. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Indoor. Paperline, le choix de votre succès. Matezatol, la Manu Chanov, Jewe, Tana Azwand, Kasimure, Ndinjawam, Tolondulé, Galvabak, Tulsiam, Amlux, les Fizetia, Vanoaz. Matezatol, Wamni Fanoudenana Mahar, Chassimate, Amnivin, Tenandra.